Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Don't need permission, make my decision. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène. Manuel Chano, mi le JT. Mélange magique de goût sucré et salé. Mmh. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Andiamo lo tirvovo. Il caffè si riuscite a mettere come il cin cin a stro tirvovo un formaggio mignon sinacho. Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de toile et bien d'autres vous présente le JT. Le centre commercial Sandach en Boudjarab. C'est la bonne adresse pour faire plaisir à toute la famille. Passez de joyeuses fêtes avec les magasins bébés à bord en regardant le JT. Spaghetti Francia, ça fait de goût, ça fait d'insika. Telma, ça fait que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Fala tan mirabatsika rehetra panaraka ny logité amin'izao fahenina ambin'ny folo ny volana desambra izao ireto ny lohateny. Nazo sampandrara fanjidina fo ho an'ny ankizy manomboka izao ny hôpitaly militaira ny Soavinandrina. Andray etsika maro samihafa kosa amin'izao akatoky ny fety izao ny vohitra etsy Andotapenaka. Mahery ny valonjato sy telo arivo ireo olana azo tompontsoa tamin'ny hetsika fizarana titra tany Anjozorobe. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa ny hoianao dia nasaintsika nanao tononkalo kely mikasika ny orinasa JIRAMA ireo izay sendranay teny andalana teny. Ary amin'ny vaovao ny kolontsaina kosa dia ho ampahafantarina antsika anio ao anatin'ny diara ny antsoina hoe otako. Ampifaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranao amin'izao takariva izao asaina mpanajana ianao anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. Anatin'ny tapany faharoa ho an'ny androany dia tsara farany no hiaraka amintsika. Ny tapany voalohany iarahako amin'ny Sonia Andreniriana iresantsika ireo vaovao maro samihafa. Izay resantsika avy hatrany ny lafin'ny sosialy. Ao anatin'ny fankalazana ny fahadimy amby roapolo amin'izato taona ny orenany dia nokendreny ny hôpitaly miaramila eny Soavinandrina ho androanny fitokanana ireo fotodrafitrasa sy fitaovana hoentiny manatanteraka ny asa fitsaboana. Tombony ho antsika ireo raha nambarany filoham-pirenena Herratsoanary Mampianina izay tonga nitokana izany teny antoerany. Isan'izany fotodrafitrasa izany moa ny fanjidiana fo ho an'ny ankizy. Nanatrika izany ihany koa teny antoerany Iandralaina Andriamasy Misa Razafinjatovo. Isan-taona teo eo no nodidina araka ny antontanisany mentalizina ny hôpitaly miaramila eto Soavinandrina. Fandidina izay tsy vita teto antoerana fa tsy maintsy nalefa tany ivelany vokatra ny fiaramiasa amin'ireo mpiray ombinantoka amin'ny CNSOA satria vola be tsy tokony tsy foroana no lany ny fandefasana zaza iray hodidina fo any ivelany. Nahatratra 7 ny totalin'ireo ankizy niatrika fandidina fo tany ivelany ireo tao anatin'ny 20 taona. Efa vita eto antoerana izany amin'izao fotoana satria efa manana efitrano fandidina ny fo mba ho sokafana ny eny amin'ny CNSOA Soavinandrina ary manana dokotera mpandidy efatra isika. Io bloc de chirurgie cardiaque io a dia vinavina efa 20 taona lasa zay nentim-bohany tamin'izy nanomboka dia mbola nalefa tany amin'ny ampitan-dranomasina aloha ny fandidiana ireo zaza manana fahasamponana amin'ny fo. Amin'izao fotoana izao kosa rehefa nofanina tsara dokotera eto amin'ny hôpitaly na dokotera mpandidy zany na dokotera mpampatory zany na ireo paramediko izay mampatory sy mandray an-tananaireo marary ireo na aloha na aorianan'ny fandidiana dia efa mahaleo tena ny dokotera eto amin'ny hôpitaly mandray an-tanana izay le fandidiana ny fahasamponana amin'ny fony zaza. Mariko tsara zany fa ny zaza ihany aloha hatreto ary mbola amin'ny fo mihidina ataontsika hoe chirurgie à cœur fermé.
na dia efa misy koa aza ny scanera lehibe sy fitaovana maro fitiliana mikasika ny lalandra eo anivin'ity hôpitaly miaramila soavina andriana ity dia mbola oriana kely vao afaka mandidy fo andolon-dehibe izy ireo ankoatra dia fitaovana maro ihany koa no azony sensoa ahafahany manatanteraka tsara ny asan'izy ireo ka nananroany ihany ko a ny fanitarana ny service des urgences fa indrindraindrindra nandraisana amin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana nomen'ny filohan'ny repoblika dia fitaovana fanaraha-masony marary avolenta sy any atendry ny teknôlôjia satria rehefa petaka eny amin'ny marary zany ireo fitaovandreo a antsoina hoe monitorina multiparamètre dia misy central informatise a mandray azy any amin'ny bran docter eo akaikeo a tazany daholo ny zava-mitranga rehetra amin'ny marary efa ho efatra ambienimpolo amintsika miteny zao a dimy izy io ato amin'ny service de accueil des urgences ary dimy any amin'ny service de anesthésie réanimation ny raisina androany ko a ary natolotra androany ny fitaovana nomeny ministeran'ny fiarovam-pirenena le antsoina hoe ventilateur loro de réanimation misy anakitelo izy ireo efa mitsinjara any amin'ireo sampandrara izay ny androrana azy daholo no atsaraina ihany koa ny riana faefatra zay isan'ny sampandrara andraisana an'ireo mpitsabo sy ny sampandrara fitsabonany fo sy ny lalandra na ny cardio vasculaire na izany aza dia mbola nitaraina ho tsy ampy fitaovana ny sensoa ka manolo tanana ho an'ireo olona na fikambanina eto an-toerana sy raisanm-pirenena notokana androany avokoa ireo fitaovana sy fanavoazana ireo ka tonga ny tokany izany ny filoham-pirenena era-jonaromampianina etsika tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fady amin'ny roapolo amin'nyzato taona ny sensoa fa ao anatin'izay fototra avitrasa vaovao zay hatrany ny moramanga indray kosa fototra avitrasa efatra sosina noho indray notokana ny filoham-pirenena atao amin'ny kommune ambanivohitry amboibary distrika ny moramanga faritra laotra mangoro isan'izany moa ny fitokanana ny tetezana iray sy ny tobi-pahasalamana ary ny fisokafany orinasa miaramila mpamokatra bala izay marena fa efa nikatona nandritra ny fito amby telopolo taona ho arahantsika ary ny fanadiadiana mamintina ireo zavatra izay nataony filoham-pirenena tany antoerana ireo iverina isokatra indray manomboka izao ny orinasa miaramila mpamokatra bala ao moramanga rehefa nikatona nandritra ny fito amby telopolo taona tanjona ao anatin'izao ny ahafahana mampiena ny fandaniana amin'ny fanafarana bala avy any velany fa indrindra mba hananany firenena malagasy fa leovantena tsikelikely eo misehatry ny famatsiana fitaovam-piadiana ho an'ireo mpitandro ny filaminana sivily maheriny empolo no fantatra fa azo tombony amin'ny fitsanganany ity orinasa miaramila ity tonga tetỳ an-toerana nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy moa ny filoham-pirenena era-jaonarimampianina ankoatra io dia tetezana iray izay efa simba tanatin'ny taona maro mampitoe n'io kommune io amin'ny kommune andrenivohitry moramanga no notokana ny filoham-pirenena taorian'ny fanamboarana dia mahazaka fiara-pitondra entana hatrany amin'ny telopolo taona ny tetezana ankehitriny tain'andriamanitra ary fa mbola ao anatiny izay fototra afitrasa fototra sy maharitra izay hatrany dia vita ihany koa ny CSP2 ao an-toerana tobi-pahasalamana fahatelo hita ao amin'ny kommune amboibary izay afaka mandray marary mihoatra ny dimampolo isan-kerinandro manoloana ny olona ny famatsiana herinaratra izay nampitaraina ny mponina dia efa nametrahana tobi-pamokatra herinaratra izay tantana ny orinasa jiramainy koa tetỳ an-toerana izay matsy ampahany betsaka amin'ny kommune etỳ an-toerana sy ilay orinasa miaramila na vehivavy ianao na lehilahy ianao na miaramila ianao ilaina ianao tsy misy mpitaza fotsiny tsy misy natao hitsara fotsiny tsy misy natao hitsikera fotsiny fa ao anatin'ny asa no tokony anaovana fanampy amin'izay fampitsoana ny firenena ary zany indrindra no heveriko fa mazava-dehibe ty androany ity satria raha nyresaka angovo afako maly raha nyresaka fambolena ho maly androany dia miresaka indostria izy fanodonana ge ny atao hoe fanamboarana avy amin'ny vy fanamboarana avy amin'ny afo fanamboarana bala ho an'ny fitaovana ampisain'ny miaramila zany rehetra rehetra zany asa fampatsona daholo zany ny tombontsoa ambonin'ny vahoaka ho fampandrosoana ny firenena no tanjona ho hiatran'ny filoham-pirenena era-jaonarimampianina nandritra ny fitokanana ireo fototra avitrasa maro sosiny ireo tatỳ amin'ny distrika ny moramanga
Avy amin'ny Moramanga isika dia ho an'ny fianaratsoa indray kosa tranga iray mampalahelo. Lehilahy iray no nanolana zazavavy manodidina ny folo taona tao Ankofafa ao fianaratsoa ny Alarobia lasa teo. Nanararaotra ny fahasembanana ara-tsain'ilay ankizy moa ity lehilahy ity ka dia nararaotra mihitsy ilay zaza vokatra ity asa ratsiny ity. Marihana fa olona akaiky ny fianakaviana ihany moa izao na vandoza izao. Mitatra amintsika ny vaovao ary Thierry Edouard. Vinantony zokin'ity renim-pianakaviana ity no nahavita nanolan'ilay ankizy vavy tsy salama saina tao Ankofafa fianaratsoa ny Alarobia teo. Nanararoatra ny tsy nahateo ny renin'ilay zaza ilay lehilahy 25 taona ka nampiaritra ny filandratsiny. Mbola tratra n'ilay reniny tao an-trano ilay tovolahy. Ary ozy mba kakabe mba nambomboatra anazy teo. De raha tsy manaiky an'io mihitsiny aho ana ina ataonao fanao mihitsiny anao an'io de ah moa natosiny de mivoaka ty tokotany de lasa nyfandirindiritra teto tokotany eto anay de mbola any no porofo le hazo lehibe zay ny saika mbola andarony anahy zany. Tsy niala tamin'ilay lehilahy intsony ny ayay rehetra ary voaporofo mihitsy zany avy eo. Soa fa tsy lavitra teo no nisy ny biraon'ny polisy ka nentina avy hatrany ilay tovolahy. Mety efa naharitraharitra mihitsy zany naovany an'ilay zaza satria na ny rano kosikosina anazy azy sasany efa mba misy ohatra nefa mahimainda zany raha be mihitsy ny taonazy an'ilay zazakeo ary na ny tenan'ilay zanahary mbola tata misy porofo mekanisy lay kloty raha. Ny andron'io dia nentina notsaboiny ilay tovavy kely izay hita fa simba tanteraka marefo ara-divelomana ny fianakaviana. Ataony vehivavy sy ny ankizy ohatrazao ary miady ho amin'izany ary nanampy azy ireo tamin'ny alalan'ny tsipaipaika ny mpikambana amin'ny antoko HVM. Nanameloka ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizy ary ny antsony amin'ny mba hampiarana ny lalàna velona amin'ireo navanondoza tahakizao. Androany no niatrika ny fampanoavana ilay voaroroy ka nitazomina vonjy maika tany am-ponja rehefa nohainoany ny mpitsara tao fianaratsoa. Toizantsika oariana ireto dokam-barotra ireto ny vaovao samihafa. Manohy ireo vaovao samihafa atao anatin'ny LGT hatrany isika eo amin'ny lafiny sosialy hataorin'ny fionana an-tampon'ny francophonie natao teto amintsika dia anisan'ny fantaniana mipetraka ny hoe ho atao inona ilay village de la francophonie izay etsy Andotapenaka. Tsara tokoa noho izany no manamarika fa manomboka izao dia andray etsika ara-barotra sy etsika ara-kolotsaina maro isan-karazany ny eny amin'ny vohitry ny francophonie etsy Andotapenaka. Isany isantatra izany ny etsika izay atao amin'izao atoky ny fety izao izay mariana fa aharitra raika ambin'ny folo andro manomboka ny faharoapolo ny volana desambra ho avy izao. Mitatitra antsika ary ny vaovao miora miarinjatovo sy Ianja Rakotonorainy. Anomboka indray etsika ny eto amin'ny vohitra Andotapenaka. Ny hetsika ho amin'izao akatoky ny fety izao no isantarana izany ny faharoapolo hatramin'ny fahatelopolo ny ity volana ity. Isy ny varotra fampiratiana, lalao isan-karazany ary ireo hetsika ara-kolotsaina maro no hita ao anatin'ny iraika ambin'ny folo andro. Manomboka amin'ny sivy maraina ka hatramin'ny enina hariva moa rehefa amin'ny weekend mirava amin'ny folo karazana hetsy izany misy varotra fampiratiana amin'ny zavatra rehetra ilaina amin'ny fiainana andavanandro indrindra fa ny amin'ny krismasy dia eo izany ny kilalao, ny akanjo, ny article cadeau hatrany amin'ny telefonia na ividy tômôbila zany misy koa concessionnaire ametraka fiaramidy eto. Misy 250 ny trano eva eto ary ampiasain'ireo mpikarakara avokoa. Hisoatra ny fandefasana horonantsary mihetsika natokana ho an'ny ankizy. Eo koa ho ireo mpanakanto malagasy izay hifandimby hanafana ny vohitra eto Andotapenaka. Misy salle de cinéma sy ny concert zany isan-karazany dia eo ohatra koa ny karazana spectacle ao ny mpanao atsika na ny kolona marionette théâtre concert gospel jazz be dia be ny artista manan-talenta efa misy eo amin'ny 20 mahery no avy anafana ny fotoana eto. Tanjon'ny hetsika ny ampifaliana ny rehetra tsy ankanavaka amin'izao akatoky ny fety izao. Eo koa ny fampisehoana fa afaka mikarakara hetsika goavana toy ny any ivelany ireo mpikarakara eto amintsika. Tafiditra ao anatin'izay raika ambin'ny folo andro izay ny noely ka noho izany dia isy ny dadabe noely voatokana ho an'ireo ankizy. Afaka mitantara ny etaeta amin'ny dadabe noely avokoa arak'izany ireo ankizy rehetra izay tonga eto amin'ny vohitra eto Andotapenaka.
Fa mahery ny valonjato sy telo arivo kosa ireo nahazo tombontsoa tamin'ny fizarana titre natany izay natao tany Anjozorobe. Velaratany telo arivo hektara moa no voakasika izany izay nokarakarain'ny ministera eo anivon'ny fiatidinan'ny repoblika miandraikitra ny tetikasan'ny filoham-pirenena sy ny fanajarianan tany ary ny fampitaovana. Tanjon'ny ministera ny amany olan'ny fananatany any amin'izany distrika izany tany atoerany nanangona ny vaovao Miora Miarinjatovo sy Ianja Rakotonorainy hatrany. Mitohy hatrany ny hetsika izay ataon'ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika miandraikitra ny tetika sy ny filoham-pirenena ny fanajarianan tany ary ny fampitaovana eran'i Madagasikara amin'ny fizarana ny titra vahobe. Tamin'ny omaly ary izay teto amin'ny kommuna ambanivohitra Anjozorobe, ny kommuna ambanivohitra Mangamila ary ny kommuna ambanivohitra Ambohimirary no nisitraka izany fizarana titra izany. Isan'ny mamahany olana eo amin'ny resaka ady tany aty an-toerana ny fisian'ny hetsika ho ity iray mpianakaviana iray ity. Ho anay aty ambanivohitra ity izany dia letsy fananana an'le titra dia miteraka ady voalohany a, faharoa mampisalasala ny mpamokatra ao anatin'le famokarana an'le tany. Fa ny fisian'ny titra kosa mampiteraka ezaka lehibe ho an'ny tatsaha. Etsika fitsarana fahobena projet de jugement collectif izay efa natomboka ny fitsarana tany mitety vohitra taty amin'ny distrika an'Anjozorobe ny volana aprily lasa teo. Tanzao anatin'izany ny anatanterana ny paikady ao anatin'ny taratasy politika fanavaozan'ny fananatany momba ny famitanany fitsarana ny tany kadasitra rehetra mbola tsy vita eto Madagasikara. Izany hoe mandalo ny mpitsara mitety vohitra, fitsaratany mitety vohitra, mitsara ilay tany dia avy eo mivoaka ny didy mpitsarana dia avadika titra. Izany hoe anatin'ny titra izany ahitana ny anaran'ilay olona mipetraka teo ambonin'ilay tany, ahitana ny daty izay nanaovana azy, ahitana ihany koa ny numero, izany hoe laharana misy an'ilay didy mpitsarana izay navoakan'ny fitsaratany mitety vohitra. Isan'ny tanjo lehibe apetraky ny fitondram-panjakana indrindra ny ministera ny fanajarianan tany amin'izao hetsika izao ihany koa ny ampiavaka ny malagasy amin'ny taniny, izany hoe tsisin'ny ady tany intsony. Dia ny fanitarana indray dia eo izany andre fanomezana an'ireny fananatany ireny a, na le hoe karatany koa ny sasany a. Misy moa izany le hoe certificat foncier ndraindray misy mipinipinipiny atao hoe titre foncier izany, dia ireny zavatra iny izany entina anatanterahana n'izay fampivanana malagasy amin'ny tanin'izay. Ka izay izany a no anisan'ny ezaka natao taty Anjozorobe. Misy 100 sy 7 arivo ny tany vita fitsarana ary 100 sy 7 arivo ny efa navadika ho titra taty amin'ity distrika an'Anjozorobe ity. Miisa 800 sy 3 arivo no nahazo tombontsoa tamin'ny tetikasa ary velaratany 3 arivo hektara no voakasika izany. Mariana Fambolitso iaran'ny Madagasikara izao hetsika izao. Fampirisiana ihany koa ny tanora amin'izao fotoana izao iroboka eo amin'ny sampam-pampianarana ny taotrano sy ny asa vaventy. Manoloana izany ary dia tonga ny fampidinika sy ny fampiresaka ary ny fanakalotra kefa tamin'ireo mpianatry ny sampam-pampianarana taotrano sy asa vaventy teny vodivorona ny ministry ny asa vaventy. Mitatitra amintsika izany fionana izany Iandry Lalaina Andriamasy sy Misa Razafin-Jatovo. Noho ny fisian'ireo ivotoeram-pampianarana ambony tsy miankina maro dia nitombo isa izay tsy izy ireo mpianatra navita fianarana momba ny asa vaventy eto amintsika. Na malalaka aza ny tsena ny asa amin'ity sehetra ray ity dia mbola maro enjeniera sy tanora malagasy navita fianarana no mbola tsy miasa mandrakankehitriny ka mampitaraina azy ireo. Amin'izao koa ny tena olana be zany a, be da be ny somera satria be da be zany le université privé tsy anina nefa mamoaka ingenieur hoe ingenieur tsy accepte ny fanjakana akory. De lasa le ohatra zany hoe misy orinasa mitady ingenieur mety hoe kely ny karama meny le orinasa meny an'le sortant amle avy aty amin'ny sisiny ireny zany de lasa mipetrapetra potsiny zany le sortant avy aty le anina fanjakana. Misy koa nefa ireo mpianatra tsy manana faripahaizana akory fa manana diplôma ka mahatonga an'ireo namany hafa ho mahatsiaro tena hafa baraka amin'ny asa ataon'izy ireny. Ho famerenan-kasa ny sehetry ny asa vaventy dia nokana andro vitsy hifandiniana sy hifampizarana traikefa amin'ireo zoky efa mperinasa ireo mpianatra amin'ny sekoly ambony ho an'ny asa vaventy eny anivon'ny oniversite amin'ny vontovorona. Tonga ny zarany traikefa ny teny ministry ny asa vaventy izay nampanantena fa ho raisina ho mpiasam-panjakana avy hatrany ireo mpianatra mendrika isaky ny departemanta amin'ny fifanana eny amin'ny oniversite amin'ny vontovorona. Fa hiverina kely an'ny fianarantsoa isika.
Fotoana ny fiakaran'ny letchi fotoana iray izay atrehan'ny komina fianarantsoa indrindra amin'ny fanadiovana ny tanàna satria miparitaka ny vakoka tokony hoentanina ny tsirairay. Manoloana izany indrindra ary dia nirotsaka ny sehatra ny komina amin'ny fanadiovana izay nampiany antoko HVM amin'ny fanomezana asa tanamaro mba ho fanadiovana ny tanàna tany an-toerana. Tatitra antsika ny vaovao Thierry Etoara. Fokotany miisa efatra eto amin'ny komina ambanivohitra Fianarantsoa no tena ahitana fako vokatry ny loto avy amin'ny letchi sy ireo ariana eny an-dalana. Solotena 20 avy amin'ny fokotany rehetra no tonga ny fametanana amin'ny fanadiovana no sady idiram-bola ho azy ireo ihany koa. Na zera ilaina izany dia fidianana sy ny kiraro izany zahoako anazy. Ohatra mba fety hoe krismasy. Tena nisy ny fitondranana petraka zany vahoaka ihany no nametraka azy dia ny fisidiovana ohatra zao a sy ny fijerena ny fahadiovan'ny tanàna satria ilaina ho fahasalamany vahoaka. Ny antoka JVM no namantsy ny vola anatanterahana ny asa tanamaro na ny imo ary nitety ireo vokontany ireo no sady nanentana ireo mpivarotra ihany koa. Tsy voavoalohany fa efa mahazatra ary natao indrindra izao a mba ahafahana mikajy ny tanàna ho madio. Fa indrindraindrindra ny anasongadinana ny targetra ny HVM dia ny mifanometanana ho an'ny fampandrosoana. Nentanina ihany koa ireo fikambanana rehetra mba hanatanteraka asa sosialy tak izao natao endrika fifaninanana izany ifanentanana izany. Asiana prime ihany koa loka ho an'izay fokontany madio. Toy izany koa moa ny ao amin'ny sehatry ny asa amin'ny servisy teknika ao amin'ny kommuna dia ny mpamafa rehetra izao dia efa mahazo prime isam-bolana izay sektera madio indrindra. Ny toy ny tontolo andro ny fanadiovana ny tanàna tamin'ny alalan'ny asa tanamaro tsikaritra fa mora entanina avokoa ireo mponina sy ireo mpivarotra. Mazava ho azy fa itoy hatrany izany hetsika izany. Fa ho tanterahina ny sabotsy ho avy izao moa ny zaikabe ny antoko HVM any amin'ny faritra Matsiatra ambony ary efa ao anaty ny fanomanana izany tanteraka ny mpikambana amin'izao fotoana izao. Mariana fa zava-dehibe no hodinina mandritra izany fotoam-pivoriana izany. Amin'ny lafiny politika indray kosa dia ny farana tamin'ny fomba ofisialy tamin'n'ity androany ity ny fivoriana ara-pitaona fa taon'ireo parlementaira roa eto amintsika ny antenimierampirenena sy ny antenimieran-dolo. Atao anatin'izay fivoriana izay dia natratra 30 mahery ireo volavolan-dalàna nolaniana ireo loholona sy solombavam-bahoaka vitsy ihany tao anatin'izay ireo nasi mpanitsiana. Isan'ny volavolan-dalàna goavana nodinihan'ireo mpanao lalàna ireo ny mikasika ny tetibolam-panjakana taona 7/2020 ny mikasika ny fampiavanam-pirenena sy ny lalàna mifehy ny fananganana ny filakevitry ny fampiavanam-pirenena. Teo ihany koa ny mikasika ny lalàna ny fifamovoizana eto Madagasikara sy ny lalàna mifehy ny fampiasana ireo vola elektronika. Raha ny fandaharam-potoana manaraka indray dia amin'ny voalohany talata voalohany volana mey taona ho avy izao no isiny ny fivoriana ara-potoana manaraka ho an'ireo parlementa roa ireo. Dia izay ny koa no hoentsika miampita amin'ireo maresaka iraisam-pirenena na ato indray ny famindranana ireo olona anarivo ny mbola tavela ao Alep-Androany. Raha ny loharanom-baovao akaiky ny fitondrana siriana dia fantatra fa noho ireo mpioko nitsaoka niaraka tamin'ireo mpikambana akaiky ny fitondranana izay nalain'izy ireo ankeriny no antony ity fanapaha-kevitra ity fanadihadiana. Raha efa niroso tamin'ny famindrana ireo mponina mbola tavela atao tsinanany Alep-n'ny fitondrana siriana ho malelaka misy dia fantatra indray omarain'io fa nahato izany. Araka ny loharanom-baovao iray dia noho ireo mpioko nitsoaka niaraka tamin'ireo mpikambana akaiky ny fitondrana izay nalain'izy ireo ankeriny no antony andraisan'ny fanjakana siriana io fanapahan-kevitra io. Nanamafy ihany koa ny haino manjerim-panjakana siriana fa nikasany hitondra gadra hiaraka amin'izy ireo ihany koa ireto mpioko nandritra ny famindrana izay nanomboka omaly tao atsinana ny Alep izay isan'ny voasokajy ho fandikana ny fanarahany efa tinapaka. Fantatra ihany koa ankoatra izay fa nahazo baiko ny hiala ao Alep ny OMS, ny Croix Rouge ary ny Croissant Rouge raha ny fanambarana nataon'ny tompona andraikitra iray teo anivo ny OMS. Io tolakandro io moa dia mbola naharenesana paobasy sy fipoahana atao amin'ny tanànan'ny Ramosa fotoana vitsy taorian' izay dia nandahoan'ny Alep avokoa ireo fiara-pamonjy voina sy fiara fitaterana saingy tsy nitondra olona na iray azy. Raha ny tombana nataon'ny firenena mikambana dia mahatratra 4 ireo olona mbola tavela ao atsinanan'ny Alep amin'izao fotoana. Tokony naharitra andro maromaro teo moa ny fitaterana sy famindrana ireo mponina
saingy izao nahato 24 ora taoriany nanomboana izao. Fa mbola makasika izay vaovao izay hatrany dia nisy ny fivoriana vonjimaika niarahan'ireo filan-kevitry ny fandriam-pahalemana eo anivo ny firenena mikiambana androany tamin'izany indrindra ary dia nanao fangatana tamin'ny firenena mikiambana ny amin'ny tokony isy ny mpanaramaso iraisam-pirenena ao Syria hijery akaiky faran'izay aingana ny momba ity famindranany mponina ao Alepeti ny filoha Nena Frantsay François Hollande dingana manaraka kosa hoy ny filoha Rosiana Vladimir Poutine ny afahana mametraka fanarahana ampitsarana ny ady manerana ireo faritra rehetra ao Syria. Ny filoha Turka kosa dia naneho ny fahavononany andray an-tanana ny sasany amin'ireo mponina maniry ny andaoan'ny Alep. Fa hiverina kely eto an-toerana indray isika amin'n'ity fanadiadiana dokam-barotra ity. Amin'ity faran'ny taona ity dia manolotra fihenam-bidy 500 isan-jato hitato mazika amin'ireo kojakoja rehetra makasika ny lakozia eny amin'ny braderia izay andraisan'izy ireo anjara moa no ahitana ireo karazan'entana rehetra ao aminy. Maro amin'ireo fitaovana ilaina ao an-dakozia no hitato amin'ny tatò. Anisan'ny mampiavaka azy hatr'izay ny kalitaon'ireo entana amidiny. Amin'izao fotoana izao izany dia bedebe ny voandalana ny entin'ny tatò anareo amin'ity faran'ny taona ity. Gofrety a, rapy kombi a, rapy gourmet chef a, tapitapy amainsy to a, coupe frity, ny avantagen'le coupe frity a taloha lame anakiray fotsiny coupe fritytsika amin'izao fotoana izao a 3 lame le 3 grille le coupe frity. Tsy natokana ho andry olona liana amin'ny fandrahoan-tsakafo ihany anefa ny fitaovana atao amin'ny tatò fa natokana ho andry olona rehetra mihitsy. Mampihena ny ora lany amin'ny fikarakarana sy manantsara ny endriky ny sakafo mantsy ireo fitaovana ireo. Rehefa fety ny andro a dia mila hoaninao be dia be anaovana sambôsy na anaovana mena. Alefa antsika ato ity, ity mitsofoka ohatra izao. Atao miditra tsara. Ekapokapotika ohatra izao. Sokafana, jerevo izy fafapotika ohatra an'io. Ankoatr'izay dia hita atao amin'ny tatò ihany koa ireto fitaovana vaovao be ireto. Tsika manana seriana vilany. Seriana vilanitsika dia faran'izay mateza le taloha izao nareo nazatra anareo hoe vilanin'ny tatò a 15 ans karaha ity fa ity héritage ndray ity héritage zany hoe tena lovahin-jafy zany le vilany ary ny mampiavaka anyreto vilanitsika reto a dia tsy mba toy ny hafa hoe mifidy fatana ampiasaina azy fa ny antsika dia mandeha amin'ny fatana rehetrarehetra to ny lapoaly tsy mila menaka sady tsy miraikitra dia ity le izy ity le original ity a tsy zavatra atahorantsika mihitsiny 15 ans garantiany a. Afaka misafidy izay mety aminy araka izany ny tsirairay amin'izao akatoko ny fety izao. Tatò izany a dia mandray anjara mandraka ariva amin'ny braderia izay braderia hitanareo manerana ny nosy izany a dia tsy maintsy mandray anjara foana tatò mazika dia reto zavatra reto izany hoe manomboka amin'ny braderia 16, 17, 18, 19, 20 a ao Mahamasina eny akaiky ny 12D a le miditra avy any amin'ny gastro pizza no misy an'ny tatò toy ny mazatra izany a tsy miova le plasy. Ho andreo izay tsy manana fotoana andehanana eny amin'ny braderia kosa dia afaka manantona avy hatrany ny tatò. Dia izay ihany koa ny mamarana ny tapany voalohany isento anatina dokam-barotra vitsivitsy dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa ny tena kosa ametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Tapany farany amin'ny logité no iarahantsika eto izao ary dia miaraka amintsika itsarafara manao ny anao miraba ny rijatahina dia miraba antsika rehetra koa tofoka salama daholy. Iresaka ho ianao sika rehefa avy eo a misy ihany koa ny vaovao ny kolontsaina fa zao aloha miteniteny foana. Ia, misy sary vitsivitsy avy any ivelany nomenina namana anankiray a resantsika mikasika ny tontolo iainana sy ny fahasimban'ny tontolo iainana fa milohan'izay aloha zany a dia nafinaritra anahy le hoe nahazo fitaovana fandidiana fo an'ny ankizy a ny hôpitaly miaramila eny Soavinandriana. Ny antony mantsy dia zao be dia be mihitsy 50 taonana zao a ny zanaka malagasy a misy tsy manana an'izay tsy fahatomombanana any amin'ny fo zay dia tsy maintsy alefa mankany ivelany a le zaza ho an'ny olona manam-bola aloha zany dia alefa mankany ivelany a le zaza dia io zaza io
indraindray izy io mbola tsy mahasara ka lasa hitadiavana tokantrano anakiray any an-dafy any andray azy dia niteny tsy mifakahazo satria lasa raha vazany mandray an'ilay izy a ny vola eo dia eo zany la tepitepy la zaza efa marary fo ivahina any an-tanin'olona ipetraka amina olona tsy fantatra sy ny karazany a vola be mikararana dia nisy aza tatsy oriana zany noho ny tsy afahampiny zay vola zay dia nandrasan'la ray aman-driny fotsiny ohatra ny karazany anjara satria ny ankizy tsy manana fahatomombanana ny fo tsy mateza fa vetivety a dia maty dia nisy any aloha ka raha andehana dokotera avy any ivelany any izay a tonga makate madagasikara dia afaka mandidy efa mame rendez-vous dia mandidy tsoandro na folo na dimy folo ohatrzany dia miveriny dia zay tsara vitana zany ka menjero anatiny io a dia avitra fa zay tsy tsara vitana dia miandro zay afatesan'la zanany ary tsy io aretina fo io ihany aza no efa iainan'ny olona any mbany vohatra any fa raha vao manana ny tsisalama izy ka hoe tsy maintsy hiakatra hiditra hôpitaly amina tanany dehibe anankiray dia fa tsy maintsy mivarotra omby aloha zany a na mivarotra tany a na ampanofaina ny tanimbary a na mivarotra vary vary maintsomaintso any an-tsaha iny efa tonga di amidy a dia zany a no isany efa iaina an'la olona anika dia tena irariana fotsiny zany zao hoe iena satria aza manantena hoe atao mamampona io satria tsy maintsy misy friany any ny zavatra hatranyireny a fa dia hoe mba ho ao zakan'ny be sy ny maro a ny sarany dia mba tena hisitraka an'izay fifaliana izay tokoa ny ray aman-dreny aza miaina ao anatin'ny tempitempy zay ny anankiray fa nafinaritra koa le hoe manomboka ampiasaina taky ny zavatra foana zany eny am'la village de francophonie raha azoko tsara ary mety an'izany mihitsiny io tokony mpandraraha rehetrehetra maro isan-karazany zany a tokony ho avy ifarimbona eny hoe mivolana anankiray ty efa lasandrianina mivolana ray lasandrianina raha na mibradery ary ange tokony oeny fa tsy manko mipare de sport soa tsy haiko aloha fa ny tena hitako tsara hitako tsara fandrinany ary ijatahina fa tsy fantatro a fa raha ambareny le mpanao ara-malagasy reny no manana toerana ohatra nyreny ohatra niny lalana makiny ambotro manjaky iny a dia ngamba tena isongadana tsara tare le zavakanto malagasy amidy fa le toerana anaovantsika an'la présentation le tsena iny a no tena mampalahelo sady mampiomi za zao mino mihitsy a fa eny amin'ny andingina ambotro manjaky iny dia tsena tsara tarebe fa nga misy vese eny na mivaritika ao anatin'ny rano mijopo ao a na anambadiky ny tamimbary any a dia zany zavatra zany a efa mampihena sahady ny vidinentana zay ataontsika andehantsika ho any amin'ilay tanàna firenena anankiray atao hoe Kiribasy tsaiko izy io na kiriba efa endrinjatena fa zay mbola tsy haniko tanàna kely firenena kely anankiray a any oseani any a nisy a tanora folo a iray avizaky ny firenena nitsidika an'io tanàna io a fa any ny tena fahasimban'ny tontolo iainana tena zava-doza amin'ny tany mihitsy a ka matony entina tany la solotena anankiray anisan'ny tafitra tao malagasy a dia satria efa tandondomondoza koa zany tsika tia madagasikara ka tokony ahafantatra dia jereo ange le sary dia sady manazava ihany ahy e Kiribasy io zany a any oseani izy io io azo maniry anatiny amin'ny masony io tompoko a dia nosy tany kely anankiray a nisy mponina fitopolo ambozato teo taloha vao ampolo taonany vitsivitsy fa noho ny fiakaran'ny ranony masina dia niala teo daholo zany fitopolo ambozato zany ti indray a dia nisy sekoly teo amin'ny toerana io taloha fa tonga eo koa zany zao ny ranomasina am'izao fotoana zao a dia tsy azo ianany tsy ny farava hatramin'ny sekoly io toerana io jareo tsara fa reny ny goudron taloha lalana io taloha fefa miakatra eo koa ny rano io tanàna Kiribasy io reo olona ny apahatelo n'la firenena to zao fiarovana atao zao tony amin'ny fahatongavan'ny ranomasina fa ny apahatelo n'io firenena io zany a dia efa difotra ny anaty ranomasina daholy ary ny ranomasina any tsy mba hoe mafany ny andro tika andeha mba ilalo ranomasina tsy azo ilalovana ny ranomasina satria mahatratra hatrany amin'ny enimpolo ka hatrany amin'ny fitopolo degré zany a ny hafananany ranomasina tsy misy afa-tsy coco de noni noni le vonika le zava-maniry fa ka tsika fanafody amin'izao fotoana zao malaza be io a reo voly anankiroa ry anzy izy a maniry a eo amin'ny tany io a dia tsy misy afa-tsy akoho sikosoa ihany koa sisa velona eo amin'la tanàna fa ny biby rehetrehetra maty daholy tsy
firenena moa zany izy iny fa tanàna ihany a firenena satria manana filoham-pirenena izy dia voamarika koa zany a azana mahantra alohany tsika na arinany a fa tsisy mikapa mihitsy ny olonany tsisy manao kiraro sandalina fa ny filoham-pirenena ihany a no manao skobido zany misy amle tanàna oseani zany eo akaiky ny australia ao zany izy ie misaotra anao mitondra ny sary a ivena kely eto antoerana indray sika anatin'ny ho ianao ho ianao izay fotoana ho an'ny androany manokana dia natao hitondrana ny vetsivetsomponareo mahakasika ny jirama ary natao tononkalo izany a ho an'ireo izay mahay sy mahavita an'izany teny an-dalambe teny a andao jerena ny vokatra ianao hoe afaka mba mampiadirima kely ho any jirama tena tsy mahita kozina ny tenatenena amin'izany a ohatra hoe sy zavatra oponao na vokanao ataonao mba tapaka ny jiro tena tsy mahita tena tsy mahay mihitsy aho mialatsy ny raha tena tsy mahay mihitsy aho tena voatana fa lakitry ny bitsabe manina ny jirama no tapatapaka ny jiro nefa ny andro zao fa varatra tsy tokony ho tapaka ny jiro angany mba hisonotra mpitondra lalàna eo tonga anataranany ko mitariky ny jirama jirama aza tapahana ny jiro sy ny rano fa tsy haiko a tena tsy haiko tsy mahay akony tsy mahay aka zah tsy de mahay mampiady fa ny avatra ho an'ny jirama fotsiny zany de eo am'le fatapahany jiro tena manimba zavatra be dabe mihitsy le izy ny afatra ho an'ny jirama zany de zao hoe tokony hofoanana kosa aloha de hoe mpiasan'ny jirama ianao a de ny familia rehetrarehetra sy manino sy mandoha vola fa mifatatra aty amin'ny mpanjifa rehetrarehetra zany ary zany zavatra fahita na anao zao raha mpiasan'ny jirama hidadanao fa mihina rehetrarehetra sy mandoha jiro fa le miadirima oran'solany a tsy mahay tonkaly tsiaka ho an'ny jirama zany a de aza de atao mijalota zahay amin'ity jiro fahatapahana lavy ity ny jiro nefa miakatra foana miakatra foana ka mbo mangataka tsy ho tapahana foana le jiro tsy azo efina aloha fatapahany jiro satria any ny tena fahazavany e le de lestage fotsiny zany tsy laitra amin'ny vahoaka rehetrarehetra ireo amijalo ny vahoaka e tsy azo efina kosa aloha fatapahana fa matety mpiavy loatra e koza tsipikely zany ho any jirama vaty aminahy tena ohatra misy tsy de norma zany amin'ilay fitondrany zareo anazy tsy haiko hoe izy ve ny tsy matotra sa hoe mbola bakely de mifazifazy fa ny tena norma zany de mba tsinjovy ny vahoaka madinika zay ny tena marina de zay afatra moa zany ny tena betsaka e voray teo fampanorapo ny tena angelaaa iresaka ny vaovao afakely ndray tsika betsaka ny olona no matahotra bibilava ary manerantany io na ankizy na lehibe ianao anatiny tena zaty ianao aleoko mifanena amin'ny alika masika be tsy mifanena amin'ny bibilava fa ity ankizy raha oresantsika ity a zazalahynkely voaraiky ambin'ny folo taona dia tena bibilava no namany akaiky indrindra miara-miaina amin'ny mihitsy a andao jerena sary tovilahynkely vao raiky ambin'ny folo taona mony izay sambat mipetraka ao kambodra izy miaraka amin'ny ray aman-dreniny ary miompy biby hafakely mety ampatahotra olona mihitsy aza mpitan bibilava mirefy eny metatra sy milanja roapolo amin'nyzato kilao nomena izy ireo anarana hoe chambran na dia eo azy izay alehibe an'ity bibilava ity izay miara-milalao sy mifakazo tsara amin'ny chambran sy sambat tsy kisendrasendra nefa ilay safidy ion bibilava satria andro vitsivitsy talohany iterahany ireny sambata azy dia nanofy ilay ramatoa fa izy bibilava lehibe hiaro ny fianakaviany telo volana taorian'izay nahita bibilava kely tao ambany ondany sambata ny rainy mahagaga nefa fa na dia efa aterina ilay rangany anaty ala azy ity bibilava ity dia miverina foana amin'ny efitrano ny zanany lahy tamin'izay no nanapa-kevitra izy mivady fa iompy ilay bibilava raha ny filazany ilay ray ny tovilahy dia mifankazo am-po ary toy ny mifamatotra mihitsy sambata sy ilay bibilava
Isambrao no nitazona ny isambata tamin'izy nianatra nandeha ary niara-natory izy ireo tamin'izany. Talanjona ny olona izay mahita ny fifandraisan'ity zazalahynkely ity amin'ilay bibilava. Misy mihitsy aza ny tranompamokatra nangataka ny ividy ilay bibilava saingy tsy nanaiky isambata. Tiako loatra io bibilava io ary tsy misy avelako akazany, tsy misy mihitsy hoy izy. Mihinan'olona io biby io raha ny tena marina saingy mbola mahery noho izany ny fitiavana mampifamatotra azy roa ireto. Tena raha iny zasa iny tsy ampoateli ny bibilava iny. Fa zay mihitsy de ompiny zareo ary zany izy de zareo zany mame hanina azy. Zay zany. Fa raha zay iny zasa iny sanatry indresaka tena tsy ampoateli ny indraimpandeha. Ary ohatra ny tena hoe mifankahazo tokoa aloha satria efa pitsipitsirina lalaovina ekeny la biby daholo. Regny koa mahatonga le olona eritreritra hoe fanahana olona nankiray tato anatin'ny fianakaviana no niditra ao anatin' iny a de lasa tsy matahotra daholo izy rehetra rehetra fa tena ka ihany azo mety afaka ihany mitahotra ao ary iresaka kolontsaina ndray tsika. Anisany nanamarika ity herinandro ity ny andro maneran-tany ho an'ny otaku ary mifandray amin'izay indrindra ity fanadihadiana dia ary hoentina amintsika ity ary fantaniana mety hipetraka ny hoe inona izany otaku ho an'ireo izay tsy mahay hoentina horesana amintsika hoe inona ny hevitra izay otaku izay ao anatiny ity fanadihadiana ity. Anisan'ny sokajiana hoe otaku ny olona mandany ampany amin'ny fotoanany hijanonana ao an-trano mba hankafizana fialamboly ahitana taratra ny kolontsaina japonais amin'ny alalan'ny fijerena sary miaina, ny famakiana boky manga na ihany koa amin'ny alalan'ny filalaovana jeux vidéo. Ho an'entso manokana, mahaliana azy kokoa ny sary miaina izay andaniny 5000 iray alina ariary eo isam-bolana. Zary fandaharam-potoana mahazatra azy tsinona ny mividy kapila roa karazana eto isan-kerinandro. Raha ho anahy manokana dia diversité an'ilay zavatra voakan'zareo. Resaka romance, combat, fantastique, mahafinaritra be daholo ilay izy. Eny e, misy zavatra exagéré ilay izy indraindray fa misy olona tian'ireo foana na dia izany. Tsy misy hoe faran'ny herinandro na rehefa tsy mianatra ny fotoana ijereny entsoa itony sary miaina japonais itony. Vantany vao azo azy ilay kapila dia efa tsy andry ny tovolahy izay ijereny izany. Varafakeliny adiny efatra eo ny fotoana laniny atokana fotsiny ijerena manga. Tsy mandainga indraindray avelakely fianarana. Aleoko mijereny tito izay mianatra indraindray satria tena leo be dia tiako hoe tena mahafinaritra anahy. Ao anatin'ny herinandro, talata sy alakamisy ihany no vitsivitsy tanora tonga mividy sary miaina manga eto. Rehefa andro hafa kosa nefa, manodidina ny 70 eo izy ireo no mandalondalo amin'ity toeram-pivarotana ity ary mahatratra anjatony azy izay izy izay amin'ny fitoam-pialan-tsasatra. Ce que c'est animé fofo a comme les autres c'est que là des papatario a autre mais c'est maintenant c'est un charolé animé de fiti. Alléluia autre japonais quoi. Mety hitany eo amin'ilay bande dessinée izy ireny angamba hoe misy mitovitovy aminy. Mitovitovy aminy dia lasa iny manintona azy. Manintona azy. Ie, maromaro mihitsy ny ankizy. Zataina zao. Asa izy mitovitovinao rajao. Tena mitovy mihitsy onona angatya tsy gaga mihitsy a. Lo resaka fanatanjahantena indray arisika.
Totosa soamantsara teny amin'ny lapany fanatanjahantena ny fiadiana izay ho tompon-dakika ny Madagasikara eo amin'ny taranja kickboxing ary dia mitatitra ny fizotra izay sy ny vokatra amin'izay Andry Lalain'Andriamaso sy Misy Razafindratovo. Mpikatroka nisa dia mifitopolo avy amina ligue telo dia Analamanga, Vakinankaratra ary Antsinanana sisa no niatrika ity fiadiana izay ho tompon-dakika Madagasikara taranja kickboxing izay nisotra teny amin'ny lapany fanatanjahantena Masina hanomboka ny laharipio lasa teo ity. Olana teo amin'ny fandaminana ny fandajanan'ireo kickers no natonga an'ireo ligue valo hafa hialan-darana. Natezitra mpitantana ny Fédération Malagasy taranja kickboxing indrindra fa nirafitra teknika n'izany. Tena misy fepatsorasinay amin'ilay ligue indrindra le eo amin'ny teknicien izay nome grade nefa tsy fantany izay tokony ataony fa manahaka ny teny izay tokony le olona mampijabaka andreo. Nazana aza dia mbola tantaratra ny avy teknika andreo mpikatroka avy amin'ireo ligue telo ireo. Isika raha teo dia efa manana toerana ambonimbony eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsika ne efa mivoatra le avon'ny teknitsika e matoantsika zany magnao chapeau du monde magnao chapeau d'afrika magnao champion chindien de efa misy fefa milatsa mbe firenena ambony reo tsika ny hoe nahafa-po tami'ity mety azo etriretina nisy ny vokatra na hoe vaovao hoentina miady manerantany natsinanao aza ny faritany sasany a fa de nisy namoaka teknika tena goavanagoavana mihitsy tena nahafa-po anay tsy voatery hoe tsy manao ireo dia reo ny tompon'ny teknika fa tena hitanay hoe misy tena misy avo teknika. Ny ady mafy mihitsy androany mena volo mpiadiny Leon Force vao nandresy anisy any Georges mpiadiny Kosfa. Ny atoraka izany koa ny ady teo amin'ny Johnny mpiadiny Kosfa sy ny Irina mpiady avy amin'ny kloban'ny polisy nasionaly. Retsy ny ady ihany koa ifaratiana androany. Ankoatra ireo dia ady famarana isan-tsokajy maro no nizotra teny amin'ny lapany fanatanjahantena androany Tolakandro andro farany tamin'ity fiadiana tompon-daka Madagasikara taranja kickboxing ity. Ie ny petanque anakiray an de ny kickboxing a de ny boxe le savaty frantsay anisan'ny toerana anisan'ny taranja tena haitsika ary efa nazahoantsika titre maneran-tany mihitsy ndreo zavatra zao de mba sitrako indrindra fa tsy ny sitrapoko moa ny atao ohatra ny tatoatsy ohatra ny natoritory ny boxe savaty frantsay tsy fantatra inona ny antony a nefa tsika nananandro parfait a zay tompon-daka eran-tany mihitsy dia mba mangataka reo tompoko ireny efa mba voatsika sytena fa mba haitsika ireny a reny any aloha tena totovana ny fanampiana sy atseho amin'ny lafin'ny teknika rehetraray manontolo fa tsara nge ary azo antoka e tena efa azo antoka ako za aloha tsy manakivy anareo tia baolina kitra fa tena raha zao tsika zao ny ezaka baolina kitra tena mbola lavitra zany tsy milaza hoe aza manao a fa manao fa moramora eny any a fa rehefa tena misongadina tonga ihany ny olona mpanohany e izay mamarana logité ho an'ny androany tsara fara iresaka kely ny toetrandro rampitso a raha ny vinavinany toetrandro ato a dia mbola tsy misy ilay orambe ho anantananarivo izay noresana hoe rampitso ao mety sy vokatra rampitso amin'ny alina manomboka amin'ny fitorariva mety isy any ny orana eto antananarivo a raha ny vinavina ny faritra misy ny orana kosa azo antoka dia ny any toliary a misy ihany koa ny any antsiranana ary Tomasina izay efa elaelankoa tsy nisy an'izay orana izay dia mbola rahona fotsiny ihany koa no miandry anareo amin'iny faritra iny ho an'ny rampitso sabotsy dia izay no entina mamarana logitera misy anampiana ianao sa tsy misy anampiana fa efa nihoatra ihany koa ny fotoana nizonanay anareo a mankasitraka ny araka teto androany a rampitso ndray afitora sasany veloma tompoka tsika mpijery amin'ity takarivo ity lalao anakitelo no hoentiko aminao avy atrany ao anatin'ny premier league tsika any angletera mazava ho azy crystal palace ifandona amin'ny chelsea mazava ho azy betsakitsika malagasy no fanina ny chelsea izy ihany koa ny voalohany ao amin'ny premier league any anglisy amin'izao fotoana izao
Mety mieritreritra sika hoe hoaniny fotsiny ity kristaly palasy ity, mety mariny zany. Za mety momba anao amin'izay hevitra izay fa bolina boribory. Paris Sport, ianao no misafidy. Any Frantsa indray dia ao anatin'ny Ligue 1, Guingamp ifandona amin'ny Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain fantatrisika fa laharana fahatelo izy ao France. Fa na izany ary somary ohatrany demi-teinte izy ny fitenenana izay, tsy lopoloko izay ny lalao nataony reto tamin'ny farany teo. Ety izy andeha hanafika ny Guingamp, anahoana ny tohiny? Paris Sport, ianao no misafidy. Lalao faharoa amin'ny Ligue 1 any France, fahatelo izy amin'ny resahantsika eto. Montpellier ifandona amin'ny Bordeaux. Bordeaux dia laharana fahafolo, Montpellier mampiatrany laharana fahatelo ambin'ny folo. Tsaratsara kely ny kôtin'ny Montpellier eto. Izao ny tadidio, izay nanafika tao amin'ny Montpellier, pitehany foana farany teo. Tadidinao ve nahazo amin'ny PSG? 3-0 no nanaovany azy. Mino a, mino a, fa mety ahazo ohatr'izay koa reto Bordeaux reto. Paris Sport, ianao no misafidy. Safidy amin'ny bar izay a, fa voenao tsy voatery anaraka azy. Lalovoko izay anena eritreritra ho any. Eny amin'ny Paris Sport ny fotoanantsika. Fantary fa azonao atao ny lalao mivantana amin'ireto lahara taribi ireto. Ao ianao miantso dia ao no mivalide izay lalao tianao lalaovina. Fa za dia manome fotoananao ny Paris Sport rapitsindray. Paris Sport, ianao no misafidy. Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, safid que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo. Don't need permission, made my decision. Bijouterie Santia, ni vite vous la mène, manou tchawanao, ni le JT. Un mélange magique de goût sucré et salé. Suivez le JT avec le nouveau biscuit Hip Hop. Hip Hop, l'irrésistible sucré salé. Ntsinjanao atrany tsinitsiny. Andramo ireo tsiro vaovao. Ankafiziny ireo jete miaraka amin'ny tsinitsinina sy ireo tsiro vaovao ny fromagenon sy nacho. Tsare sobatsakita mampilendalenda sobatsakita. Tana karazan-tsakafo spaghetti francia mampire antsika jiaby spaghetti francia. Spaghetti Francia, safide ko safidentika. Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de toile et bien d'autres vous présente le JT. Le centre commercial Sandaj Mboujarab, c'est la bonne adresse pour faire plaisir à toute la famille. Passez de joyeuses fêtes avec les magasins bébés à bord en regardant le JT.